Lakandro teo kosa no tanterahana tetsy amin'ny foibe ny Airtel Madagasikara dia izay koron-drano ny fizarana ny loka ho an'ny nandresy tao anatin'ilay lalao feon-kizy andiany fafolo fiarakodia vaovao no loka voalohany tao anatin'ity faninanana ity. Andriamatoa Andriatsitomananarivo Manjaka naina mpampianatra pikaroka eny amin'ny Anjerimanontolo no tsara vidina nivoaka ho mpandresy tamin'ny lalao fain-kizy fahafolo izay nikarakarain'ny Airtel. Fiarakodia vaovao no loka voalohany natolotry ny Airtel ho an'ny mpandresy. Io tolakandro io no natolotra azy tetsy amin'ny foiben'ny Airtel koron-drano ny fanalahidin'ny fiara. Inona moa no ambara fa dia faly ary misaotra be dia be ny Airtel tamin'ny fikarakarana ny lalao ity fa dia faly izay angamba no azo tenenina. Raha ny tena marina tsy izaho ny tena ny lalao fa ny fianakaviana tao an-trano ny vady aman-janaka ry zareo ny tena lalao ary saika tena ny lalao isan'andro tsy akijanona mihitsy fa dia izay angamba fa vokatry le ezaka nataon'ireo zany vokatry le faharetana vokatry le finiavana nisy teo amin'ireo no nahazoana an'ity fiara ity. Andriamatoa Ramiandrosoa Jean-Jacques kosa no nahazo ny larina faharoa izay nitoloran'ny Airtel moto scooter ary Andriamatoa Randrendrina Gabin Ivan larana fahatelo nahazo ny solosaina entina mandehandeha. Mpanjifa folo hafa ihany koa nahazo Airtel Money tamin'ny alalan'ity lalao fain-kizy fahafolo ity.